Alina katroka izao. Ohatran'izao ny ora fisehoan'ilay avela ato anatin'ity trano ity. Ary ity efa any amin'ny lanitra fahafitoko. Aleo hatory izy e. Mahatsara azy io torimasony io. Sady mety miasa koa angamba ilay tsindrona nataon'ny dokotera tamiko. Raha fantatro fa ohatr'izao ny zava-misy ato amin'ity trano ity a. Tsy mba mividy an'ity aho na dia mora tahaka ny inona aza ny vidiny. Hum, tena misy olona ao ivelany ao izany. Dia i Vero sa hanao inona hivezivezy ao an-dalantsara amin'izao ora izao nefa Vero e? Iza ô! Iza ô! F'izao e! Tonga dia mandrosoa fa tsy mihidy io e! Tena misokatra ho azy ny varavarana. Ahoana ity vehivavy mitaingina soavaly fotsy miditra ny varavarana ity? Manofy ve asa tena izy izao zavatra hita amin'ny masoko izao e? Ary tezitra be ange izany endriny izany e! Tsy miteny izy fa ataony tsara jery fotsiny aho. Iny iny fa nitoditohivako ny varavarana. Malemy izany ny lohaliko ka tsy tafajanona eto am-pandriana. Iny mihitsy ilay vehivavy nivoaka ny varavarana tamin'ny harolena nokirizy tamin'ilay indray alina iny. Izay vao tadidiko. Ino izany ny havelon'ilay ramatoa mpampijaly azy ato amin'ity trano ity? Fa maninona koa ary aho no tora-kovitra be tahaka izany e? Ramose a! Ramose a! Very izany mitabataba eo ivelany ao izany. Ramose a! Vao akia fa tsy mihidy varavarana io a! F'ino ity mahazo anao ry Vero a? Tora-kovitra be, fa nisy inona e? An? Tena miala tsiny aho ramose a! Tsy hatory irery ao amin'io efitranoko io aho fa misy lolo miseho amiko foana ao. Niezaka niafy aina hatramin'izay fa tsy vitako intsony. Fa lolo loatry ny ahoana ry Vero a? Mba tantarao mazava hoe e! Misy angatra ao ramose a! Avelo e! Ramatoa mitaingina soavaly fotsy. Mivezivezy ao an-dalantsara ao ary niditra ny varavaran'ny efitranoko mihitsy izy. Sady. Tezitra be ny endriny mijery ahy. Mivandravandra be ny masony. Ah, tena miala tsiny aminareo mivady aho fa ho alamiko maraina ny entako dia hody rahampitso. Ah, sao mba tsy mety kosa izany ry Vero a. Dia avelanao eto izany izay vady? Tsy mba mampalahelo anao ve ity vadiko tsy salama ity e? Miala tsiny ramose a. Hevitra efa tapaka ny aka tsy hiverenako intsony. Vero a. Mampalahelo ahy tokoa madame miaro vadinao saingy aa za indray no vady voalohany eto raha izao no toy ka. Zavatra efa mahazatra ange izany ry Vero e. Efa iaraha-mahalala fa misy lolo ato amin'ity trano ity. Saingy miziriziry tsy mety miala ato anie nareo e. Amin'ny maha patron-ko anareo dia tsy afaky ny handidy anareo amin'izay tianareo atao aho. Fa aleoko miala tsimoramora fotsiny mba tsy hahitako loza. Mbola mila mantsy ny reniko. Ah, aza aza miala zany ndry fa efa hitady hevitra aho e. Tsy manina fa ho ampiako ny karamanao dia dia mba karakaraonao moa madama e. Any a. Miala tsiny ramose a. Mitadiavinareo olon-kafa hikarakara azy fa tsy vitako intsony ny mipetraka any. Vero a! Vero a! Andraso aloha e! Tena lasa izy marina. Tsy omeko tsiny aloha izy e. Hiariko ity ohatrin'ireny olona tsy mahatsiaro tena ireny ny paoziko. Lalina izany raha torimaso. Ankarana Drinks. Malagasy aho, tsara kalitao. Ny Hasa Group manolotra ho antsika formation de base en diagnostic automobile sy moto ny 17, 18, 19 jolay ho avy izao ao amin'ny Esca Antanimena. Téléphone 038 65 740 00, 038 65 740 00 na ny 033 65 740 00, 033 65 740 00. Ho an'Ambatondrazaka kosa ny 31 jolay mitohy ny voalohany sy faharoan'ny volana aogositra. Mivarotra appareil diag ihany koa izahay a! Orange, eo anilanao. Nanolotra ho anao teo ny tantara eto amin'ny Record FM. Isabelle. Nosoratan'i Rado Andrianiaina. Ary mampionona. Lany Rakotoarisoa. Ny Volatiana Rajoelisoa. Nofy. Io ravaka. Zoma Aminirina no nanome aina ny tantara. Nandray feo sy nanatontosa ny Arfi. Mbola hitohy.